Tojo ihany no fidiana Ravalomanana ny antsika. Lehibe tao amin'ny jésuita ny tena koa nianatra tao amin'ny Masera, dia avy eo nianatra tao amin'ny Masindamisely Saint-Michel, dia avy eo nahazo ny tombonandro ary isorako be da be ny ray aman-dreny koa ahafahako nanohy fianarako tany Andafy. Ary betsaka le fampianarana tany Andafy fa zao ngamba aloha tsika eto Antananarivo aloha zao, ka ny zavatra nianarako teto Antananarivo no resahako aminareo, zay tovizako aminareo Mponin'Antananarivo no resahako aminareo, ary mangony fotsiny zay azoko tany ivelany tany, ary mba hoezahako entiny eto aminareo izany fampandrosoana hita tany ivelany zany, ary azo ianarana ary azo apetraka araka ny tokony ho izy mihitsy. Ary izany dia ao anatin'ny inona moa zany ny antsoina hoe challenge. Tiana izany zao challenge ho antsika rehetrarehetra mba hijoro hiady amin'izany fahantrano zany dia hivoaka mpandresy amin'izany fahantrano zany. Raha ny fahantrana dia miainga amin'ny fampianarana, ireo hoavintsika rehetra ireo, ny ankizy, ny tanora, mba tsy hoe ny ray aman-dreny ny mpanasa lamba dia ny zanany ny mpanasa lamba, dia ny zafikeliny koa mbola ho mpanasa lamba ihany, dia koveta no menao azy solution. Allo re mba denia antsika amin'ny lafin'ny akademika ihany. Madagasikara ne indrindra fa Antananarivo manana olomanga maro, manana professeur maro, manana université maro, mafehan'ny traikefa ilaina rehetra afahana mitondra an'izany fampandrosoana zany. Izany tsy hoe za rery ny ampandrosona Antananarivo ary Antananarivo ne tanàna fotsiny ihany, fa isika mponina ao anatiny mihitsy no Antananarivo aminy, ary isika ny arivo lahy sy ny arivo vavy sy ny arivo tanora, ary hitondra an'izany ho avy mamirapiratra zany, fa mba tsy hijanona ohatran'izao ntsony. Rehefa nahantra ve dadabe dia nahantra dada, dia mbola hantra koa zany le zanany, roviana ary zany vao mba ho atsahatra ty fahantrano ty. Tojo ihany no fidiana Ravalomanana ny antsika. Verina kely amin'le historika, i président Marc Ravalomanana aloha zany ny tena hoe rotsaka hovidiana. Dia hitantsika amin'izany moa zany ny volonté politika eto amintsika, fa hoe raha misy olona manana traikefa ohatran'ireny dia mahazo mirotsaka izy amin'ny présidentielle, dia avy eo izy tsy mahazo mirotsaka amin'le mairie, nefa olona tena anisan'ny manana traikefa izany Marc Ravalomanana zany teo amin'ny fampandrosoana Antananarivo, indrindra fa amin'ny fampandrosoana amin'ny Madagasikara. Tamin'ny fotoana Marc Ravalomanana raha iresaka tantara kely tsika, dia fa tena nisy zany fampandrosoana ataoko hoe à deux chiffres zany ny fiantso anazy, tena nisy zany. Tao aorianan'izany tsika dia niemitra, ary tena niemitra lavitra be mihitsy, ary zao tsika mibata ny laharana gisitra eo amin'ny laharana firenena, mba tsy tenenako zany hoe firenena miady no milahatra amintsika. Tsy mendrika ny Antananarivo kosa zao miaina an'izao fahantrano zao, indrindra fa ny vahoaka ao aminy. Ny vahoaka ao anatin'ny Antananarivo dia azo lazaina fa 20 isanjato tena sahirana, tena sahirana. 20 isanjato zany ary efa any amin'le pozitif ny resahako anazy. Fa rehefa tena midina eny an-tanàna eny fotony eny ianao dia tsy azo afenina mihitsy ny fahantrana. Noho ny efa tsy navela hitondra fampandrosoana i Marc Ravalomanana dia tsy maintsy mijoro isika, satria isika no hoavin'ny firenena. Io ne firenena, raha firenena niady, raha ohatra hoe mijery hoe Allemagne zany ianao na hoe Berlin zany, potika ny gerany zany, fa tao amin'ny 80 taona zany dia efa tena niandrandrana zany hoe firenena matanjaka. Tsika zay efa 40 taona mbola tena mifafana zany fahantrano zany, ary tsy ny vahoaka tsy mahatsiaro tsony hoe mbola misy zany fiainana milamina, mbola misy zany fiainana miadana, mbola misy zany taranaka mandeha any an-tsekoly ary mahita asa tsara avy eo. Ka izany rehetrarehetra zany no manentana ny tenako hirotsaka hofidiana ho be ny tanàna Antananarivo, mba ahafahako mijoro modely fa azo atao tsara ny mampandroso ny firenena, ary azo atao tsara ny miady amin'ny fahantrana,
ary azo atao tsara no mitarika ny namana sy ny manodidina anao fa raha manana traikefa ianao dia mba hoeto manaraka anao koa mpiray tanindrazana aminao. No ianao ny anaovako an'ity asa ity, no ny zanakao ny anaovako an'ity asa ity, no ny hoavin'ny taranaka fanamandimbotsika ny anaovantsika an'ity asa ity. Tojo ihany no fitina, Ravalomanana ny antsika. Zany fitondram-panjakana zany, zany androm-panjakana zany, tokony hoe ray aman-dreny miaro ny vahoakany, ray aman-dreny mihaino ny vahoakany ary mamaha olana ho an'ny vahoakany. Amin'izao fotoana le izy izay hitako teny aloha dia hoe aiza roan zay rehefa tonga eo nareo hoe lasa tsapany vahoaka hoe ataon'ny politisianina totohatra ekarana fotsiny vahoaka fa tsy voavaly olana. Dia le olana nefa tsy hoe olana sarotra ihany koa. Tojo ihany no fitina, Ravalomanana ny antsika. Voalohany indrindra aloha ny tanora zany manana tanjaka zany, manana nofinofo zany, manana tanjony zany. Raha ohatra izy ka hoentinao any amin'ny mazava dia mandeha any amin'ny mazava ny tanoranao ary mandeha any amin'ny mazava ny hoavinao. Raha ohatra kosa izy ka hoentinao any amin'ny maizina dia izy ihany no lasa mpanendaka anao eo. Midina teny toerana tao ambadiky ny cité de prof izahay dia tena mampalahelo mahita an'ireo tanora mianatra amin'ny université tsy anasa ary dia tena nitaraina hoe inona mba azo atao aminay. Marina fa tsy ao anatin'ny ny asan'ny maire-n'Antananarivo zany fa na zany ary tsy maintsy misy azo atao ary tsy maintsy atao izay amezana asa ho andry zareo arak'izay azo atao. Indrindra moa zany fa ireo olona nianatra tokony ary tsy maintsy miara-miasa amin'ny université ny Mponin'Antananarivo ahafahana maka ireo mpianatra vaovao ary vonina afaka hiasa ary anohy ny fampandrosoana. Isika izao manokatra ny lalana fotsiny ihany fa fampandrosoana zany process zany fa tsy destination, ka tsy afaka niteny zany ianao hoe tsy maintsy mandroso ity nefa ianao tsy manao an'le process le izy akory. Tojo ihany no fitina, Ravalomanana ny antsika. Raiso an-tanana ny hoavinao, aiza petraka ny ampelantanana ny dada sy mamanao, ahoana ny ahafahanao mandray an-tanana ny hoavinao, ny fandraisanao anjara amin'ny fifidianana. Tongava mifidy, aiza mieritreritra ianao fa mamanay na i dadanay efa nandeha mifidy dia ianao tsy mila mifidy ao an-trano. Tongava mifidy, manomboka 20 taona ianao dia efa manana alalana mifidy ka tongava manefa ny adidinao. Raha marary aminao ny fiainanao, marary aminao ny tsy fisian'ny asa, marary aminao mahita ny ray aman-dreninao izay miaina ao anatin'ny fahasairanana dia raisao tanana ny hoavinao, mijoroa ary tongava mifidy fa izany ny asa voalohany ahafahanao mandray an-tanana ny hoavinao ary tena iova ny hoavinao. Amin'io andro io dia tongava mifidy amin'ny maraina tahaka ny fiposaka amin'ny masoandro maraina, ny fiposaka amin'ny mazava any tokantranonao. Tojo ihany no fitina, Ravalomanana ny antsika. Tena olana ataoko hoe amin'ny teny vahiny izy hoe fondamental dia mifahantrano ny firenentsika. Betsaka ihany izay firenena fa mba hitako tany ivelan'izay fa ny antsika ny tena marary. Tsy haiko hoe inona ny tenenana anazy rehefa tena hitanao le olona, rehefa tena mandray tanana anazy ianao, rehefa tena hitanao le tsenany tena ontsany fo ary tena hiezaka anao izay azo atao mihitsy mba elana amin'ny fahantrano io satria misy vahaolana ny le izy. Tsika tsy hoe andeha ho any amin'ny mars akory, tsika juste mba manala an'le olana mba diovina ny tanàna, mba tsy roasina amin'ny mpivarotra, mba atao en dur le izy, mba asiana structure an'le zavatra rehetrarehetra atao, zavatra azo ataony zany ary ny firenendehibe hafa rehetra indrindra fa ny capital
betsaka ny nandalo tamina fahasahiranana Antananarivo ary efa tena tafavoaka amin'izao tsika amin'ny resaka izao. Adila politika ny tena mampahantra amin'ny firenentsika fa tsy hoe ny firenentsika ny tsy manana ressource na araka ny maha-olombelona zany na ressource naturelle zany na ny toetrandro fotsiny ary zany na mifananantsika hoe isika ny nosy manana teny anankiray zany rehetrarehetra zany dia ahafahana mitondra antsika mandroso any amin'ny fampandrosoana fa mahatonga fampandrosoana tsy misy dia le volonté mihitsy ny tsy ao. Tojo ihany no fitina Ravalomanana ny antsika. Ny fampianarana mamaky teny sy manoratra no vahaolana fototra sady voalohany indrindra atao sy ilaina amin'ny ady amin'ny fahantrana. Rehefa mianatra ny ankizy dia mahay izy, dia misokatra sy mivelatra aminy kokoa ny hoavy mamiratra. Fa izao tsika dia miaina ao anatin'ny fanambadona any ka kamo ny ankizy mandeha mianatra, kamo ireo ray aman-dreny mandefa ny ankizy mianatra sady mavesatra amin'ny ara-bola ny fandefasana azy mianatra. Eto dia tsy maintsy manao ezaka lehibe ny commune urbaine n'Antananarivo amin'ny famporisihana ny vahoaka ao aminy mba handeha hianatra, amin'ny famporisihana ny ray aman-dreny andefa ny ankizy mianatra ary hoezahana amin'ny fomba rehetra ny ahafahana manampy ireo tokantrano sahirana ahafahany zareo mazoto mandray anjara amin'ny fampianarana. Rehefa mianatra ianao dia noon'ireo ankizy fantatra ireo fahasahiranana ny tokantrano tsirairay avy ka hiezaka arak'izay azo ny atao ny commune urbaine n'Antananarivo mba hitondra ny cantine scolaire ary mba sakafo tena nutritif tokotrany ny sakafo nomenan'ny ireo zanakitsika mba ahafahany manana vatana tomady sy saina matsilo. Eo koa ny lafin'ny akanjo sy ny kiraro, hiezaka itsika hitondra ireo tablier sy kiraro mba tsy mikiraro foana ny ankizy fa mba mikiraro mba manao uniforme ireo zanatsika mandeha mianatra. Any ka na vao mahita anazy mandeha an-tsekoly fotsiny dia efa hita sahady ny fanantenantsika amin'ny hoavin'ireo taranakitsika. Mbola ao anatiny ihany koa ny kit scolaire, tena miaina ao anatin'ny fahantrana ho an'ny tokantrano malagasy amin'izao fotoana izao. Any ka adidin'ny fitondram-panjakana no manampy amin'ny fomba rehetra ahafahan'ny ankizy mazoto mianatra ka hiezaka isika hiantso ireo mpamantsy vola isika mba ahafahantsika manampy ireo zanatsika anana kitapo sy kahier sy fanoratana mba ahafahan'izy ireo afaka manaraka tsara ny fampianarana. Raha feheziko izany dia misy ny fanampiana eo amin'ny cantine scolaire, hisy ny fanampiana eo amin'ny tablier sy ny kiraro ary hisy ny fanampiana eo amin'ny kit scolaire. Zany rehetra zany no atao mba ahafahan'ireo ankizy zanaka Antananarivo mba mazoto hianatra ary manamaivana ny fahasahiranany ray aman-dreny andefa an'ireo zanakitsika hamonjy ny fampianarana. Ary izany dia efa hita soritra sahady fa vahaolana lehibe hitondra antsika any amin'ny fampandrosoana ary ho avy mamirapiratra ho an'ireo taranakitsika. Tojo ihany no fitina Ravalomanana ny antsika. Raiso an-tanana ny hoavinao, aiza petraka ny ampelantanana ny dada sy mamanao, ahoana ny ahafahanao mandray an-tanana ny hoavinao, ny fandraisanao anjara amin'ny fifidianana, tongava mifidy. Aiza mieritreritra ianao fa mamanay na i dadanay efa nandeha mifidy dia ianao tsy mila mifidy ao an-trano, tongava mifidy. Manomboka 12 taona ianao dia efa manana
alalana mifidy ka tongava manefa ny adidinao. Raha marary aminao ny fiainanao, marary aminao ny tsy fisian'ny asa, marary aminao mahita ny ray aman-dreninao zay miaina ao anatin'ny fahasahiranana, dia raisao tanana no hoavinao, mijoroa ary tongava mifidy, fa izany ny asa voalohany afahanao mandray atanana no hoavinao ary tena iova no hoavinao. Amin'io andro io dia tongava mifidy amin'ny maraina, tahaka ny fiposaka amin'ny masoandro maraina, ny fiposaka amin'ny mazava any tokantranonao. Tojo ihany no fidiana, Ravalomanana ny antsika. Satria mahantra dia mahantra ny vahoakan'Antananarivo, dia azo eritreretina tsara ny manamaivana izany fahantrana izany, indrindra fa amin'ny lafin'ny fahasalamana. Azo atao tsara no manampy an'ireo tokantrano tena sahirana ary mba tsy andovola izy ireo amin'ny consultation médicale rehefa tonga eny amin'ny CSP2. Ao anatin'ny fotoana voafetra no ahafahantsika mametraka izany, ary indrindra fa ao anatin'ireo vahoaka tena sahirana. Tojo ihany no fidiana, Ravalomanana ny antsika. Tena hita voalohany indrindra zao aloha ny olan'le hoe maloto, tena loto zany, tena maloto. Tsy hoe mahantra koa ianao dia tsy maintsy hoe mety hoe mavesatra angamba le terme hoe voretra, fa tena anoano mihitsy zany le izy. Dia zany nefa tena azo atao mihitsy manao hoe fidiovana, azo atao manao hoe miaina madio, na dia mbola sahirana ary. Sady rehefa madio ianao dia mba miala amin'le hoe marary, mba marary tsy marary tsony ao tokantrano, fa mba misy hygiène de vie zany ao anatin'le izy. Tsy hoe teraka atao anaty fahantranana ianao dia ianao ny fahantrana. Izany fahantrana zany ohatry ny ady rehetra ihany zany. Amin'izao tsika miresaka zao firenen'dehibe rehetra dia miady, fa isika malagasy kosa dia tena miady amin'ny fahantrana, tena miady ary zara fa maresy. Zao aloha zany zao tsika mbola resy ny fahantrana raha mifijeriko anazy. Tojo ihany no fidiana, Ravalomanana ny antsika. Ny tsena tamin'izahay nanao ny fitsidiana teny fotony dia nahita ireo tsena marobe. Mahafinaritra ny tsenantsika, ary eto ary dia mahatsiaro ilay tsenan'ny Zoma. Mbola azo eritreretina koa zany, araka ny lazaiko taminareo fa tsika dia miara-miasa amina firenena maro, satria Antananarivo dia manana partenaire maro amin'ny relation bilatérale, ary nisy fomba fiasa tany amin'ny kapitala hafa maneran-tany izay zaraindry zareo, ary misy ny tena tsena madio, mahafinaritra ary en dur le izy, fa tsy voatery atao an'io tsena hazo foana le izy. Ka zany ny tena anisan'ny challenge ho ataontsika mba hanatsara ny tsena ary amoaka ireo vokatra malagasy, mba hametraka an'izany tena valeur ny vokatra malagasy, fa tsy hoe rehefa malagasy le izy dia maloto, tsy hoe rehefa malagasy le izy dia ratsy, tsy hoe vita gasy le izy dia ina moa ny filazan'ny tanora azy, fopla, ratsy zany. Fa zany hita vokatra malagasy miakatra zao ny voankazo, tsara be mihitsy le izy, ary nareo mpivarotra ary mahafinaritra kory zareo, fa mila arindra mila arindra le izy, mila petraka le fidiovana, mila petraka le infrastructure, mila petraka ny lalàna mifehany ireo tsena, dia tsy voatery mifandroaka ny tsena, tsy voatery hoe tonga indray ingaben'ny tanàna dia androakanay mpivarotra, tsy misy an'izany. Tonga ho ingaben'ny tanàna anatsara ireo mpivarotra ary anatsara ny environnement an-tsena, ka mba lasa mahafinaritra amin'ny mandeha miantsena. Ary eto dia mamerina fa ny tenako dia hijoro ho an'ny malagasy, mba hiaro ireo vahoaka malagasy. Ireo hafa firenena efa mandroso ny anazy, efa mandeny anazy, efa tsara tarehy tokotra n'ireo grande surface misy eto amintsika, fa le ho an'le malagasy
ho an'le tokantrano malagasy, ho an'le ny mividy ho an'ny reny malagasy. Ataontsika mahafinaritra reny, mandeha miantsena zay mifanena tamin'ny bebe, misy bebe mivarotra fa misy bebe mpividy ihany koa, ka mitendry zareo hoe mba ataovy tsara re anaka ny tsena, ho amboaritsika ireo tsena ireo. Ary efa lasa lavitra be ny teknôlôjia sy ny fomba fanamboarana an'izany en dur zany, ka azo atao aingana dia aingana amin'ny manamboatra an'izany amin'ny lafin'ireo akora hafa sy karazany, ary ahafahantsika mametraka an'izany amin'ny tena hoe madio. Ka rehefa mandeha miantsena ianao dia tsy matahotra intsony ianao mahita an'ireo loto, fa ny atsaran'ireo vokatra malagasy no hitanao. Tojo ihany no fidiana, Ravalomanana ny antsika. Ireo mpivarotra amoron-dalana, amena ny sehatra fahamivarotra izy, amena ny toerana mety aminy izy, tsy hoe roasina ne izy fa apetraka eny amin'ny tsena tokony ahafahamivarotra izy, amin'izay koa le embouteillage mba me malalaka, amin'izay koa ireo mpandeha tongotra mba afaka mandeha tongotra koa e. Fa rehefa mandeha tongotra ve ianao ka bahana an'ireo mpivarotra, lasa mikorotana be zany, ezahantsika mba halamina le izy. Ary hitady olona professionnel tsara mihitsy tsika andrindra izany rehetra zany, araka ny nambarako teo, tsy voavoalohany ane ny firenena mahantra no nandalo fotoana ohatran'izao e, fa ry zareo fa tafavoaka, fitsika mbola mahantra eto foana ihany e. Dia tsy mba ho an'ny malagasy ve zany? Malagasy ane manana traikefa, sady malagasy ane mahay miara-miaina. Ka raha ohatra ka mazava tsara ny fitsipika sy ny drafitra mipetraka, dia tsy tokony misy adiady mihitsy eo, fa mipetraka tsara avokoa ireo izy. Tojo ihany no fidiana, Ravalomanana ny antsika. Ny fako eto Antananarivo dia ny akamaroan'izy ireo dia fako biodégradable avokoa. Zany hoe azo atao tsara ny manodina ireo fako ho lasa akora ahafahana mamboly indray. Izany anefa dia miverina ao anatin'ilay fampianarana ka ahafahantsika mametraka karazana dabapako. Eo zany dia manamoramora kokoa ny fanokanana ny sakafo izay efa lasa fako ka biodégradable izy io. Dia eto koa nefa misy ny plastika, ary misy ny tavoahangy, ary misy koa ny vy. Amin'izao fotoan'izao araka ny lazaiko aminareo dia efa betsaka ny vahaolana sy ny teknôlôjia mandeha any amin'ny firenendehibe rehetra maneran-tany. Ary zany transformation ana ordure zany dia tsy zavatra vaovao intsony izany, fa zavatra efa mahazatra, ary efa misy dia tena misy tokotrany ny teknôlôjia azo ampiasaina ahafahana manao an'izany transformation ana fako izany. Misy ihany koa ny traikefa karazany izay nampiasain'ireo renivohitra hafa momba ny fanangonana ny fako. Nisy zao nanao tany amin'ny firenena hafa izay avidin'ny commune amin'ireo vahoaka tena sahirana ny fako, ary izany dia lasa fidiram-bola ho andry zareo sahady no mitondra ny fako ary mivarotra an'izany amin'ny commune urbaine n'Antananarivo. Ireo dia totohatra efa nandalovan'ny firenen-kafa, ary azontsika atao tsara mihitsy ny mianatra amin'ny firenena izay nandalo tamin'ny fahasahiranana ohatra n'Antananarivo, ary efa tena tafavoaka any amin'izany ho avy mamirapiratra izany amin'izao fotoan'izao. Tojo ihany no fidiana, Ravalomanana ny antsika. Fa maninona moa izy no esoriny? Fa naninona anao izy? Hatsaraina ny anazy. Hatsaraintsika dia mitodika any amin'ny fampandrosoana. Izany fampandrosoana izany dia misy ny atao hoe fanavoizana, mila avoizina le izy. Tsy hoe izay zavatra natao omaly foana ny atao androany dia izay ihany ny ataony ampitso. Sady ireo olona rehetra ne samy miady amin'ny fahantrana daholo. Averiko aminao fa ny karaman'izy ireo koa ny kely. Ary raha esorinao amin'ireo meo asa hafa ry izy,
afahamba mitady amin'ny fitadiavana zay ho anazy. Fa averiko ihany discipline no fondation ipetrahan'ny fiaraha-miasa rehetra ary ahafahantsika mitodika any amin'ny fampandrosoana. Ahoana moa tsy ampiasaina ny taxi moto? Efa samy mba tratra an'le rendez-vous maika daholo ane, fa tsy tratra le izy noho ny embouteillage, de mba namonjy anao le taxi moto. Ilaina ane zany, fa oka re mba misy discipline an'le izy, mba misy rafitra ipetrahana le izy, mba misy examen normal kosa ho an'ireo mpamily. Fa tsy zay rehetra mahay mitaingana skotera rehetra zao de lazanao fa anao taxi, agny ka mandratra olona le izy, agny ka lasa manimba ny circulation le izy, mba misy code de la route koa ne eo e. Tojo ihany no fitina, Ravalomanana ny antsika. Voalohany indrindra aloha zay zavatra takatra ny be sy ny maro no ataontsika. Ny tsotra indrindra zao dia ny vatana tomady ka ny tanora mba omentsika sehatra ho an'ny sport. Ny sport manokana dia zava-dehibe eto amin'ny firenentsika satria ny malagasy amin'izao dia betsaka ny ambanin'ny 20 taona. Tanora zany zavatra afaka atao tsara mihitsy mitsabo ny fahakiviana ao anatin'ny sport. Tojo ihany no fitina, Ravalomanana ny antsika.